Ambodin'Isotry, toerana fitobian'ny lamba isan-karazany. Isan-taona dia mandray kaomandy am-polony eo ny mpivarotra iray ety. Tsy dia manantena firy anefa izy ireo amin'ity taona ity. Ny amin'izao efa tsy dia misy firy intsony satria ilay izy efa any am-pianarana daholo no mividy ny ray aman-drenin'ny mpianatra fa tsy aty intsony. Mandray efatra, telo, anankiroa. Arakaraka iny e, iny fa tsy dia misy firy be dia be izany intsony fa indraindray ilay izy raisina tsikelikely dia entina mody any an-trano dia any no atao. Tsy ny sekoly ihany anefa no mivarotra tablier ho an'ny mpianatra fa eo ihany koa ireo mpampianatra na ireo ray aman-drenin'ny mpianatra ary ireny mpivarotra ambongadiny. Mahatratra eo amin'ny 7000 eo ny Tablier iray raha toa ka miantoka lamba ny ray aman-dreny. Maharitra adiny iray mahery ny fanamboarana tablier an'ny mpianatra iray. Ny ankamaroany rehefa tena efa matetika herinandro alohan'ny hidiran'ny mpianatra eo eo foana. Ie, misy ny sasany ray aman-dreny manao soin mihitsy hoe tsy mividy any am-pianarana fa mampanjaitra. Satria ilay mividy vita koa indraindray tsy arakaraky ny eritreretina. Ie, mividy any am-pianarana aloha lafo e. Fa ny mampanjaitra ianao no mividy ravin-damba dia ianao no mampanjaitra. Dia mahazo mora kokoa ianao amin'izay.